Sigara toaka ka barakoda Izina mahafaty Homamiadana mikiky ao anaty Zava-poana tsy mahasoa Ialao ialao fa mahafaty Ialao ialao fa mahafaty Mampahantra sady mandany vola Ialao ialao fa tsy mahasoa Ialao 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 fa mahafaty Ialao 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 fa mahafaty. Sigara toaka ka barakola Manana harena mampahantra Tsy mahavoky fa mampihenahena Mandany foana ny herinao Ialao ialao fa mahafaty Ialao ialao fa mahafaty Mampahantra sady mandany vola Tanora ialao fa tsy mahasoa Ialao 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 fa mahafaty Ialao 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 fa mahafaty. Tanora ô, Jesosy miantso anao, atolory Azy ny fonao. Jesosy no vahaolana ho anao, azo antoka sy mahasambatra. Ô manatona an'i Jesosy, ry tanora ry namako. Jesosy ihany no nefa sahalamana, azo antoka mandrakizay. Ialao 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 fa mahafaty, ialao ialao fa mahafaty. Mampahantra sady mandany vola, tanora ialao fa tsy mahasoa. Ialao ialao Sigara mahafaty, ialao ialao toaka mahafaty, ialao ialao katy mahafaty, ialao ialao paraky mahafaty, ialao ialao jamala mahafaty, ialao ialao kola mahafaty. Misaotra Andriamanitra antsika noho ny fahasoavany sy ny fitantagnan'Andriamanitra antsika jiaby afaka miaraka amin'ity fandaharana manokana ity. Tiako ny miarahaba antsika rehetra mpanaraka fandaharana tsy tapaka any amin'ny tokantrano misy antsika any na any an-dalana amin'ny alalan'izao sary izay vokarin'ny tanora izao avy aty amin'ny faritry ny Antsiranana. Dia miarahaba antsika tokoa tratran'ity andro manokana maneran-tany izay iadivagna amin'ny zava-mahadomelina. Mety mipetraka fanontaniana hoe na ino tokoa moa no nahatsiaro hoe mandray andraikitra, mandray adidy amin'izany asa fanompoana izany ny tanora any amin'ny fiarahamoniny misy azy. Ny Tenin'Andriamanitra moa mazava loatra fa manana adidy tokoa ny tanora. Tahaka ny resahan'i Paoly amin'ny bokin'i Timoty izay manao hoe mitoria na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, manana adidy mitondra namana ho amin'ny famonjena ny tanora. Nahoana moa antsika no vonjena? Nahoana moa antsika no najanona amin'ireo zava-mahadomeliny maro samihafa? Nahoana ny tanora no manao effort araka izay azony atao manatanteraka iraha zany? Tiako ny milaza amintsika fa fiainanantsika amin'ity tantaran-tany ity mandalo, famotsiahivina fotsiny no ataoko amintsika. Mandalo tokoa ny fiainantsika, ary isaorana an'Andriamanitra anefa tsy nampitsahatra ny fiainantsika na ny fahafatesana fotsiny Andriamanitra fa nasian'Andriamanitra fiainana hafa. Rehefa miala avy ao am-pasana antsika dia nanomana fiainana hafa ho antsika Andriamanitra, izay niresahan'i Jesosy ao am-bokin'i Jaona toko fahadimy andininy faha-18 sy ny 28 sy ny 29 izay manao hoe, Aza gaga amin'izany fa ho avy ny andro izay handrenesan'ny anam-pasana rehetra ny feony ka hifoha izy. A Nagnomagna fiainana Andriamanitra dia tsy mijanona ao am-pasana fa mitsangana ka izay manao ny tsara ho an'ny fiainana mandrakizay. Io fiainana mandrakizay no tiako resahana amintsika, zavatra tsara mendrika ambara hafa. Ary izany mahatonga tanora magnano entso zavatra. I Nanomagna fiainana mandrakizay tokoa Andriamanitra, tanàna tsara tonga lafatra araka fagnambarany azo amin'ny Apokalypsy toko faha-21. Ny andininy fahefatra moa milaza fa fiainana tsisy ranomaso, tsisy fahafatesana, tsisy fitarainana, tsisy fanaintainana. Fiainana hafa noho ny fiainanantsika izany fiainana izany ary fiainana maharitra tsisy fahafatesana intsony. Fa zao, ny io fiainana mandrakizay io anefa dia misy tanàna namboarin'Andriamanitra, izay tanàna izay antsoina hoe tanàna masina. Ny zavatr' Andriamanitra izay mitoetra ao anatin'io tanàna io no atao hoe masina, mahitsy, tsisy tsiny, ka ny olona izay mipetraka anatin'io tanàna io no atao hoe olona masina. Mitady fahamasinana izany. Ny bokin'ny Apokalypsy toko faha-21 andininy fahafito moa milaza mazava tsara fa ary tsy hiditra ao mihitsy izay tsy masina. Ary izany tokoa no nahatonga an'i Petera milaza hoe, Aoka ho masina nareo, masina hatramin'ny fitondran-tena. Isaorana an'Andriamanitra fa vao tsy ela isika teo nankalaza ny Ascension, izay nanehoantsika ny fiakaran'i Jesosy Kristy any an-danitra. Ny fiakarana ange dia tsotra e! Nazava loatra ny tenin'i Jesosy ao amin'ny bokin'i Jaona toko faha-26 fa mahatsara anareo izy Jesosy ny fialako satria raha tsy handeha aho dia tsy tonga aty aminareo ny Mpagnanatra dia ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina izay nomen'Andriamanitra antsika dia manamasina. Ka zao ny resahan'ny apostoly Paoly, a, hoy izy apostoly Paoly hoe, a, tsarovy fa ny tenanareo dia tempolin'ny Fanahy Masina. Ny dikan'izany dia zao, ny hafatra miezimezigny ataon'ny tanora, agnasana antsika jiaby mpiara-belona, mpiara-miaigna, hifehy ny vatantsika, dia hahatonga antsika hanana anjara amin'io fiainana mandrakizay izay nomanin'ny Andriamanitra ho antsika. Hahatonga antsika hanana fitondran-tena masina, afaka hitoeran'ny Fanahy Masina. Dia zany no mahatonga antsika ampiana, ampiana antsika ahafahantsika miala amin'ireo zava-mahadomeliny maro samihafa. Isaorantsika an'Andriamanitra tokoa araka izay niresahako izay fa nanana ireo tanora ireo, ny tanora eto amin'ny faritry ny Antsinanana dia namokatra tantara, tantara an-tsehatra izy io, amin'ny alalan'izao sary izao aho dia nasako anao tsy hoe hijery fotsiny fa mba handinika tsara ny lesona tian'ny tantara ampitaina ary handray lesona. Hahatonga anao hanana fiainana hafa. Tian'Andriamanitra ange ny mahatonga anao ange na ho tonga olom-banona e. Olona hanana ho avy tsara. Tsy hoe hanana ho avy tsara amin'ity tantaran'ny tany ity fotsiny fa hanana ho avy tsara hiaina hiaraka amin'Andriamanitra hatrana mandrakizay. Ka zao, afaka hanampy anao ny Fiangonana. Afaka hanampy anao ny Fiangonana Advantista Mitandro ny Andro Fahafito. Afaka manatona ny Fiangonana n'aiza n'aiza ny toerana misy anao ianao ary afaka. Manatona miditra ao anatin'ny sampona miadidy ny tanora eo amin'ny fiangonana advantista koa ianao afaka hanampy anay. Ka zao manasa anao, manasa antsika rehetra hanaraka hatramin'ny farany amin'ity tantara an-tsehatra izay vokarin'ny tanora eo anivon'ny sampona miadidy ny tanora ao amin'ny fiangonana advantista mitandra ny andro fahafito izao. Koa mirary soa ho antsika rehetra, mirary fahafinaretan'Andriamanitra ho masitahintsika. Amen. Aiza? Ndeha tsy directeur sa iza? Quelle heure maman dit ça? Oa! Ndriky manao fa 4 heures. Tara ihany e. Mamboatra. Ndeha hiasa e. Mijaly eky zanako avy reto e. Antegna toly fa avy niasa tamin'ny vazaha hely. Zo ty amindray fa hanasa lamba. Tina ô! Tina! Ah Tina e! Oh mifohaza! Mbola matory. Tina! Mifohaza, mifohaza zanako ô! Fa 4 heures an, za fa andeha hiasa. Mifohaza nareo fa za misy course maventy e! Aleo eky malaky mama, malaky mifohaza eky zanako ô, hiasa. Tina! Tina! Malakilaky anareo e! Avia eky! Malaky fa za fa meky! Malaky! Aleo eky! Aleo! Ia marigny zegny! Hitanareo misy asa e! Za efa tsy maintsy andeha! I Tina, anao manasa kapila regny anao tsara de tsy anao mbola mamono torimaso! Manasa kapila anao zegny! Za koa magnao devoir ndry maraindraigny. Manasa kapila anao tsy maintsy ataonao zegny! Ny tianao anao mamanan-kera, avy eo ka anao mandoka an'igny mantsagna miaraka amindrô. Ataonao zegny tsy maintsy vitanareo zegny fa za ndeha hiasa karaha masasadiny tsy maintsy ataoko niany. Mena mbola ty tsy mena. Za mbola mino fa za mbola tsy misy cigarette araiky e. Bonne nuit. Atao malakilaky ny aminareo tsy haiko fa lera andeha l'école e. Lera andeha l'école. Aleo nareo mamboatra fa za milolo lafiny. Mila aminay. Mbola cigarette lafo tavela izy io. Ah papa e, zay fomba fatao l'interro a. Ah, mila mianatra tsara edy e. Nareo ndra mbola cigarette naka. Ah papa 500. Ah, ino fa mahazo cigarette koa io e. Sandro! Ah Sandro! Avia anao fa namanareo fa andeha l'école sao tara e, tsy tany fiambenana. Alohan'ny mihinanantsika fiambenana zegny, hangataka Sandrine zegny mba. Jesosy ô mba tenako zay andinika amin'ny fiambenana mba tsy hansaintsina. Amin'ny famelan-keloka zegny lohateny. Fa tsapantsika zegny lohateninanjy zegny fa famelan-keloka. Izy koa fa misy namanareo magnano raha tsy mety zegny, na aminareo na na irinareo magnano aminazy de fa mifamela heloka anareo. Tsisy tsy hoe hoe tsy hamela heloka zay fa nampianarin'Andriamanitra antsika zegny raha zegny famela heloka. Alohanareo andeha l'école zegny mivavaka zegny antsika fa mivavaka. Mivavaka antsika miresaka amin'Andriamanitra fa nahazo lesona ty hoe tahiana izy izay mampilaka fa tsy hampiroborobo lesona zany. Raha andeha nampianarina tantany dia nareo tany Tena izy ireo mbola tody soamatsara ny velona soamatsara ny anaran'i Jesosy. Voalohany mandeha l'école, hitanareo agnatin'ny frigidaire ao sa mangala nany. Andrinareo zazavy a tantanako amy tana bitsaka lalina. Za zany mahita mahita rano izaho. Fa anao ro zanaka ambadiky manga bô. Ah ya. Azonao mino Zay no mampatonga inspiration. Ireo mankara. Tianao mbala tsara. Mbala tsara. Mbala tsara anao iny ka mba zo zandry e. Tianao. Ha. Io tsy eny mangala io zandry ya. Ka iny madinidinika. Ah examen boka mare zandry. Ha. Ya regniko marigny raha zay volagnin'ny prof physique-tsika igny raha zay. Anao zay amizay ka didididena anao l'école ao zay. Raha nareo ke. Ah, fa misy plan. Ya fa nankany plan e raha io. Zay mare magnano iantsaina cigarette ke zay mare. Agnino? Ina cigarette nataonao izy io. Mampagnino cigarette? Agnino agnino nareo cigarette? Inspiration. Io mampitombo Anao zay mémoire anao mivelatra mihitsy enao mahazo raha zay. Milay hainao raha zay. Tsy tianareo moa leçon-tsika retsy mbala ela tsika niantsa. Cigarette mahafaty, cigarette mamono, cigarette mampitrouble mémoire. Leçon zay juste entigny mampanonga anao classe fo fa tsisy idirana amin'ny fiainana. Imaginez anao zao io mahazo 5 sur 20 zay, zay tsy rariny anao mahazo ty anao mahazo 19. Anao raha karaha zegny. 5 sur 20 vitana miezaka fa za mivolagna aminareo cigarette mahafaty e. Dia nareo mbala tsy tafita. Aza mihitsy feky arô. Za ndraiky andeha fa za mivolagna aminareo cigarette mahafaty e. Karibo. Lava nareo? Ya. Mianatra tsara ma io? Mianatra tsara. Respiration 19 sur 20. Ah, mahay anao miezaha e. Za 18 ah, Ah, aza mitapako anazy raha mahay Aia zany. filasako nareo? Mbola tsy avy? Mbola tsy avy? Tsy very efa takiko mihitsy. Eh, Na koa masy taratara lava zegny tatotato. Zanako, nagnino kamo anao ty tara e? Zo zegny raha tsy haiko le chez ao saoty. Hitanao fa za mahazo 15. 15 e? Ah, mafy! Pare ndraiky ty e, miezaha fa 5 points tsy nahazo koa io fo nampampikoe za Agnabonabono ty e, fa anao mila miezaka e. Avy eo amin'ilay raha volaniko aminao, ary tsy fandehanananao fa tsy nandeha aminakahy. Desora douce. Anao mba mianara. EPC koa fô marikitry. Za mbola am raha ataony. Za matoko devoir anao zao tsy hay. Ze tsy affaire anao ze. Fianarananao fo ataonao. Fa anao raha ambarako anao. Fa boka ma ty. Fa nahitana e. Lavo mama. Ia lavo za, za ty koa nantsagny tsy hariva iny fa sasana paseko ataoko niany igny amaray zay za magnano sasy nivolagnin-dreo patron aby io kay za io zao ty zegny olognologno lamba aby reto feky. Ke karakory ma tany école tagny e? Ah tagny pare mama e. Pare tsara? Ah tsara zegny. Tagny. Na e raha. Ary karakory fo niny Tina? Ka physique mama tsy haiko raha prof nay koa masiaka be loatra. Zegny? Masiaka e? Asa enga any tsy mety aby zalahy zay. Zany fa aleoko magnano Izy izy nahafinaritra. Sarotra atao ny raha izy tao. Misy nomba raha. Marina. Tino! Ino ma raha ataonao? Ino ma raha ataonareo? Ino ma raha ataonareo? Nataonareo marigny ma si? Agnino? De asitsiko zo fa mampiboaka amla arianareo zo. Naino? Na ino ma nareo magnano raha karaha io nge ty? Resy mba lela nareo nanonga classe zio aty boko nareo nisy hevitra andeha hihina cigarette fa hanonga classe anareo. Ah, za tsy mangala. Apodiko aminareo ndraiky. Za tsy voaly magnapody raha ty aminareo. Mamono raha io e. Mamono zo. Jiaby sy maty zay. Tonton, dimy taogno nanazy ty izy ka mbala tsy tsy maty. Za ndeha antra leçon fa izy koa raha io tsy ampiditsiko leçon anareo e. Anareo miala fa koa mbala raha io haninareo afatanareo i raha io e. Za fa loatra e. Anao miala eo. Samy fa mankany fa kamo andeha l'école koa anao fa nahazo moyenne tsara koa tsy andeha l'école koa. Aleo mandeha l'école. Mama anie amboaragna iny tsy haiko ty mandeha l'école any. Ah izy tsy mandeha l'école fa izy mivolagna marary zao tsy kavy. Akaomana nandeha l'école ko zegny. Avy aty zany. Aleo mandeha amboaragna. Anao paidoko amy cigarette io fa koa anao fanao tsy higoaka. Papa, mila goûter aloha. Izy ma goûter koa e. Za efa tsara namezana goûter tato ato edy e. Asalahy anao boss lahy. Boss papa io zay. Asa, ataonao inona ataonao 25 minutes tsy mandeha na 50 mety. Ah za tsisy 50 zegny e, ty azoko anao ty fa za tsy mbola cigarette nahazo. Lo mianatra tsara edy e. Ty izy. Ah nareo zalahy, nareo koa tsao tsy mianatra tsara nareo mandany vola amin'ny goûter fôgna e. Za mahazo 20 sur 20 papa e. Ah hitako boka 20 sur 20 zegny aloha ty magnaraka zokinao any. Mianatra tsara. Ya. Karibo. Bara za hitondra zanako ty mipoaka boka izy. Ya, mipoaka marina izy. Nagnino ma izy ty madame? Tegna tsy haiko problème nany fa nisy 3 andro izy tsy mampandry mipoaka. Ataovy sakanazy azafady. Firy taona izy ty? 9 taona. Aiza izy ty no tokony madame? Fa nisy 3 andro koa izy io tegna nagnadala e. Fa 3 andro? Tsy marary amin'ny tendano aby rô? Marary. Marary e? Zegny dia somary tsy dia mazava tratranazy io. Anareo mandoky amin'ny hazomaty sa mandoky amin'ny charbon zany? Zay ao ndraiky mandoky amin'ny charbon dokotera fa aminay ao misy hazomaty be shampoo aminay ao. Baban'izy io mifona cigarette. Zay ilay problème zany. Dia zanak'antsika boka mbala mbala agnatin'ny fitomboana. Mbola tsy tegna ny arifomba zegny taova agnatiny ao. Ke azon'ny setroky sigarety lasa manimba le lalan-drivotronazy. Zegny mahatonga izy mipoaka io. Ke ya, izy io ndraiky misy fitsaboagna azo atao aminazy ary tokony ho sitrana. Fa ny problème zegny izy koa mbola misy folo mifona cigarette zegny an-tragnonareo ao, mety mipodipody fogna aretignazy io. Ary izy koa tsy voataha, tsy mijanogno le mihina cigarette jusqu'à izy be agny mety hivadiky cancer zegny raha zegny. Ke tegna ny tsara izy koa azo atao raosenao zegny tadiaviko avy aminakahy ty mikoragna. Ya. Ampiako aminazy ndraiky afaka zay fa maditra izy zay tsy azo baikoina feky. Zegny. Ya, izy koa ndraiky avy aty misy raha azonay ifampizaragna fô fa ho an'ny fahasalaman'ny zanakanao zegny raha zegny. Ya. Nareo ndraiky amezagna fanafody fo na zegny fa zegny fo no tegna ny tsara e. Tokony avy aty zegny babany zegny ahafahana mikoragna sady mba hahasalama le zaza. Merci amin'ny soso-kevitro fa mikoragna aminany za mikasiky raha zay. Izy koa tia ny zanany tokony ho arety. Ya, tokony ho avy aty fo izy. Ya, ty zegny fanafody vidinareo be amezana izy. De izy koa misy malalaka zegny babany zegny andesina aminakahy. Tianareo jiaby miaraka de aty antsika mikoragna agnazavagna le raha tokony atao mba ahafahany hiala amizegny cigarette zay. Merci docteur e, Ya, mirary fahasalamana. Tsy mahafaka solisoly ny toaka sy ny rongony, ny toaka sy ny rongony e, mainka aza mampahory. Tsy mahafaka solisoly ny toaka sy ny rongony, ny toaka sy ny rongony e, mainka aza mampahory. Mandany arety, mandany arety, mandany arety, mandany arety. Karaha potika nareo ny tato. Tsy tsy ambilanao za zandry ha. Manimba ny tenanao, manimba ny tenanao e, ajanony raha azo atao. Sigara sy ny maraina. Manimba ny tenanao, manimba ny tenanao e, ajanony raha azo atao. Anandrasy kabary bota ambadika any azo tsy tenanao, manimba ny tenanao e, ajanony raha azo atao. Sigara sy ny paraky, manimba ny tenanao, manimba ny tenanao e, ajanony raha azo atao. Tsy tiako aminao zay zandry ha. Wa zay ty viako aminao zay. Ka koa hoe fenany ty. Ty no tegna misy inspiration cigarette no viako aminao. Alefasa bike ty. Eka tsara tsara. Mahery marigny izy ty. Hafa volaniko aminao zegny. Nahitan-jo koa raiky ty. Io volaniko aminao zegny inspiration no mamono. Yes, naya. Zany ba satria tsika tsy ao magnano fa zay zany zao. Efa asiana finition hely. Aza viavy anio aza mifofotra loatra any Yes, naya. Zakava alefa rano ty fa maromaro course izy ty niany e, mbola andeha hangoala lamba amin'olo agny za ty, mbola mitanga tsy tandry izy ty. Zakava lahadaka. Lamba ty ô. Zazavina tsara tsy mbola misy lamba tavela eo koa. Ino koa raha ty e? Cigarette eto ty. Ino koa raha ty? Karaha cigarette ndraiky karaha fa le karaha fa misy. Ah Tino! Tino! Malaky hitanao? Zava raha ty zay. Ino raha ty lavanao ty e? Lambanakato mama. Ya, eko misy ty lavanao e. Ino ma ty? Cigarette, cigarette. Ya. Cigarette Nino? Cigarette naka. Ah? Nagnino? Cigarette naka io. Anao mamipima. Ah, fa ela ne tsy mampima. Ino koa? Ah, jamala, cola, katy, hoanay jiaby. Zegny nataonay jiaby igny. Fa toi mama mazafena cigarette ka. Maman, maty zegny. Zegny mama. Mangina anao mama zalahy e, mangina anao. Tsy mampitomany mama zalahy, tsy raha mampagnino zao, tsy fa cigarette araiky no zegny. Hitanareo tsy haiko izy io io, vokatra fifiman'ny babanareo sigarety nampikoaka izy hitanareo izy io. Nagnino? Sigaretinao nampikoaka tsy haiko io. Za mifima cigarette io isan'andro io, za tsary mikoaka tsy haiko ndraiky mikoaka. Izy midoko ankilanao ndraiky setiko e, anao tsy efa misy molany magnano tratranao izy io io fa raha tsy hitanao fo. Docteur nandehananao zegny tsy mahay raha. Avao koragna nambarany tany e, anao zay tadiaviny mila mandeha aminany any zay hoy izy fa misy hevitra ambarany anao satria koa tsy voataro izy cigarette io, izy mikoaka be io mety hagnano cancer aminany vilany io, ataoko sanatria ny vava ndraiky. Aza ndraiky karaha marigny ndraiky zegny fa ya za Avao ndraiky andeha amy ndraiky docteur misy zegny any. hafatra hely ampitaiko aminao baba e. Hitanao raha nagnano calcul za tagnatin'ny volagna araiky ty, 600 mille vola laninao tamy cigarette, nefa ndraiky tokony azahoantsika bazary raha ty. 30 mille filamiko aminazy ty par mois. 600 mille oa za fa tsy 30 mille. Nefa ndraiky atsika zao io amin'ny mois de septembre hagnano anniversaire an'ireo tsaiky aby io, tsisy vola. Bazary za mahita mijirijiran'ny ambadika ao iny magnano tsôlôlôlô bazary. Antsika trakotrakotraka, antsika trakotrakotraka. Antsika raha mampandeha kwa. Zegny e. Anareo ndraiky tsy nihinana tato. Nihina fa mila tsy zarizary. Koa fa magnano karaha io fô. Za zalahy ody fa za tsy matanty raha karaha ty a tegna tsy tantiko ma. Antsika raha velogno faty filaminantsika mandeha tsara iny koa manakôdy anao ndraiky. Ah za ody e karakôry anao. Ah tsy faheno malôha ndre ve manao koragna za. Ataovy ny firanareo za tsy miditra aminakahy feky any zegny. Za koa tsy concentré ndraiky malomalona ndre tsy vita ty eh. Ny babanareo fo koa anariny ndraiky cigarette. Eh tsy miditra aminazy fe vavanazy ndraiky be oe! Io tsy raha mba mahay manefy fiainana amin'olo eto any. Antsika fiainana tsara. Fe aia fa fiainana tsara io raha jiaby tsisy raha pare. Antsika mino. Anareo miasa. Tsika raha ino ty firavolagnanao za zio bakô docteur nandehananao za ndraiky andeha docteur zay tsy mahay raha. Tsy maharitra raha karaha io ninanjy. Maro sisa ananjy. Za ndraiky mihinana fa tsy de loatra loatra. Cigarette efa tsy mahay mangala ologno raha volagnin'olo. Aza mbola efa cigarette akendriky e, mbesa minana fô nareo, nareo raha mbola voky fo. Ary tsy mahay papa zegny. Mbesa tapahina ny papa. Ah! Taia kama ny azonao mifima cigarette e? Fa ela ooh cigarette fo. Azalahy eh! Tazesa, katy. Cola. Toaka. Isaka jary mba. Io. Ah, za tsy mahay fa za ody Anareo, anareo doka an-tragno efa tsy mahita ny vote ambany tany. Tanao raha ataony zanakanao zegny za ko volaninao ndraiky cigarette jamala zao anao zanakanao. Ialahy any any ty fa misy cigarette-ndreo io. Za zalahy. Ah, tsy ampiasanao. Anao mandiky za tsy caméra volagninao ndraiky. Zanakanao zao mihinana jamala tsy voavolagnanao. Za ndraiky cigarette eto ndraiky za volaninao. Anao ngia moramoranao ndraiky zegny fa zay tsy mety e. Tsy mety araiky ataonao zay. Jamala zegny za tsy haiko hoany. Za io andeha amin'ny olo maman'i Sandy any zay fa hitako hevitra hitako. Maman'i Sandy? Magniry za mahita zanakanao ry tsara taiza. Ny tsikariko e he, anariny dia foka raha hafa, ampianariny magnano raha hafa. Za io andeha any tsy haiko asa ino raha nampanisy jery ry zanakandreo io. I Jesosy? Ia i Jesosy. Ah, io izy fo mi-derderanger magnaraka lalagna na fihinanana raha. Ireo tsy raha indreo koa tsy Jesosy ze. Ary hevitry baka fa ndeha ampiariko aminareo io. Za koa no mitarimy anareo mamelogno anareo fa tsy anareo mamelogno za io. Za no commande anareo. Papa cigarette-nao tsy raha pare fa izahay andeha amin-dry maman Sandy a. Ndao. Ya, veloma rô. Ah, na izy mandeha. Mandroso! Mandihy mama ô! Mipetraha eo, mipetraha, mipetraha. Nahina anao rahavavy e! Ah? Misy ino ma io? Non, mangina eky, mangina. Mangina basy eky zay, basy eky zay, basy. Basy eky zay e, basy, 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 basy. Mangina eky, basy, basy. Tony tsara ny mpamboa. Ambara tsara foana, mangina eky, mangina. Mangina eky anao, mangina, mangina, mangina. Aleo basy eky, basy, basy. Basy e, mangina. Ay, mazaka anao io. Ah, Sandrine! Azafady lasa nareo rano io. Aleo midia rano, midia rano, midia rano. Midia rano io. Basy zay, basy ambony. Sandrine! Mandroso. Ary misy vahiny lahy? Ia. Mandroso mipetraka eo. Mala tsara. Mala tsara. Tsara. Na ino manao rahavavy e, na misy kabary. Na ino mba anao tsy misy problème. Tsy haiko f'izy io. Adrako mba mitovy aretintsika ty e, zay eo agnaty manao ty misy problème. Ninakà ao vady, zanaka, mifima cigarette ato koa katroka. Ke za maniry nahita fiainananareo zanakanareo karaha hitako sambatra hoe ino raha nataonareo nahatonga ny zanakanareo karaha io. Zay tsy tsy olona zay fa hitanao zay hitanao io fa miaigna am tif tsisy eky fanafody. Ino ma ino? Fa ato fo baiboly. Baiboly? Ya, misy tenin'Andriamanitra agnatin'izy ty. Zay tiako izy koa fa maraindraigny andro, matsagna, hariva mamaky izy ty. Ke agnatin'ity fo misy secret tsisy raha hafa. Aza antanintaniana volon'olo hafa. Ity fo. Zay heno am raha karakory fomba ianarany aminahy io. Anareo aleoko fa vonona ndraiky mivolagna fotoanareo malalaka nareo magnatony za fa za vao mampianatra anareo ambarako izy. Izy mbola fa misy jery. Ia, ty fo miaigna ty fo. Zay vonona aminahy io fa tsy sadako aminahy mitsôva io azo antoka fa vahaolana. toaka. Enga anie Tompo ô, mba tahinao ny zanany izany Andriamanitra ô, mba ho afaka soamantsara amin'izany aretina izay mahazo azy. Ary tahio koa ny trano tokantrano ireny Andriamanitra ô, mba ho tokantrano sambatra eo anatrehanao. Amin'ny anaranao Jesosy, Amena. Ya, aleo nareo mandeha mba misy raha hely zegny atolotra anareo. Azaza e! Angala. Ah, Sandrina. Sandro. Oh. Ameza, amezanareo aty edy gâteau agnatin'ny frigidaire ao igny. Fomba misy zavatra kely mba atolotra anareo koa. Zany mizahavagna tegna fomba misy sakafo kely zay mba iarahantsika mihinana eto. Tsy ela izy io e, be izy io. Merci anareo mikarakara ka raha sahiragna aminay nareo miaraka havagna edy anareo matoa nagnamia zo nialany vôla zo mbala nanosi-kevitry mikasiky amy fitezagna ny zaza ka vôgno zahay e hagnaraka ny raha torohevitry zay nambaranareo. Ianao no tokiko, Zanak'ondry masina ô, maty noho ny heloko, koa dia isaorako. Vavaka zegny antsika, sao misy vavaka tianao angatahagna, misy namanareo any na karakory. Za ndraiky misy examen am semaine roa tiako entina ambavaka. Namako aroe tiako entina ambavaka fa grave raha mahazo. Za ndraiky mangataka mba hahazo fahendrena tsara. Za ndraiky mangataka mba hahazo fahasalamana. Vavaka zegny antsika solontegna hoe zegny antsika mivavaka. Za hivavaka miditra. Hivavaka antsika. Vavaka antsika Jesosy ô misaotra Anao izay sitrany nanao izao fotoana izao fa ny maintsy ny anaranao. Misaotra Tompo ô satria mbola nitantananao. Mangataka vavaka ho an'ny zandriko za mba hahazo fahendrena. Ampio koa i Sandrine mba mba ho salama tsara. Ary hitondram-bavaka ho an'ny camaradin'i Sandro koa mba amenao fahendrena. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Andriamanitro ô, mangataka Aminao izay zo ity, enga anie Andriamanitro io natimbavaka izay nivolaninay jiaby teo tanterahanao araka ny sitraponao izany. Izay ny vavaka ataoko amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Zaza hendry. Faly miarahaba antsika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana manokana izao amin'ity andro iadiana amin'ny paraky sy ny sigara ity, izay singa izay mety manimba ny vatan'olombelona nefa dia fohantsika isan'andro ho an'izay manao izany. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany satria Afaka ny hitondra amintsika ny tenako amin'izao fotoana izao hoe inona tokoa moa no tokony ho antony hialana amin'izany fifohana sigara sy fihinanana paraky izany. Antenaiko fa hanampy anao ity fanadihadiana ity, ity horonantsary ity mba hanolo-tena hiala amin'izany fifohana sigara sy paraky izany. Amin'ity maraina ity dia antony efatra no hoentiko aminao hoe inona no antony mba hialana amin'izany fifohana sigara izany. Voalohany indrindra dia mahatonga aretina maro izy io. Mihoatra ny 30 no aretina azo avy amin'ny fifohana sigara sy ny fihinanana paraky sy ny zava-mahadomelina maro isan-karazany. Voalohany indrindra, ny homamiadana isan-karazany na ny cancer hoy isika, tafiditra amin'izany ny havokavoka ary ny ativava, tafiditra ao amin'izany ihany koa ny corde vocale izay mety ho tratran'ny cancer vokatry ny fifohana sigara sy ny fihinanana paraky ary ny fidorohana zava-mahadomelina. Faharoa, mety aretina mety ho azo avy amin'izany dia ny aretin'ny fo sy ny lalan-drà. toy ny accident vasculaire cérébral na ny fahatapahan'ny lalan-drà satria dia ny sigara dia misy singa mampalemy ny lalan-drà ka mety miteraka fahatapahana. Anisan'izany ihany koa ny fijanonan'ny fo tampoka na arrêt cardiaque tampoka. Crise cardiaque izay mety miteraka fahafatesana eo no eo. Raha ilay AVC na fahatapahan'ny lalan-drà moa dia efa haintsika fa tsy maty eo no eo ny olona anankiray raha tratran'izany fa malemy ary miankina tanteraka amin'ny olona hafa amin'izay fahatapahana lalan-drà izay. Ny fahavoazana mitranga amin'ny zaza ao am-bohoka ihany koa ho an'ireo izay reny mitondra vohoka nefa mifoka sigara dia anisany ihany koa. Misy fiantraikany io amin'ny zaza ary mety mahatonga ilay atao hoe retard de croissance intra-utérine na zaza kely tsy mety mitombo izy azon'ny setrika sigara izay hohanin'ny reniny miditra ao aminy isan'andro. Mety tsy ilay reny ihany koa nefa no mifoka sigara fa mety ilay olona miara-mipetraka aminy ao an-trano dia lasa amin'ny tabagisme passif amin'izay fotoana izay. Ny antony faharoa dia izao, mahafaty io aretina io. Dia mety miteny ianao hoe olo jiaby samy handalo fahafatesana. Marina izany. Fa kosa ny fifohanao sigara dia mety hitarika fahafatesana hampijaly anao amin'ny karazana aretina maro isan-karazany. Raha omeko antontan'isa ianao dia tamin'ny 1950 hatramin'ny 2000 dia maherin'ny 60 tapitrisa ny matin'ity sigara ity ary eo ho eo amin'ny 1100 isan'andro na iray ao anatin'ny enina segondra no olona matin'ny sigara sy ny paraky ary amin'ity amin'izao fotoana izao dia 10 tapitrisa isan-taona no matin'ity sigara sy paraky ity. Izany hoe ao anatin'ny sigara anankiray, ny fihinananao sigara iray, ny fifohanao sigara anankiray ao anatin'ny andro iray dia mampihena 15 minitra ny andro iainanao. Ary ny, izany hoe ny paquet anankiray izany izay misy 20 ny ao anatiny dia mihena iray volana isan-taona ny andro iainanao. dia mitana ny laharana faharoa amin'ny anton'ny fahafatesana ny sigara. Hiditra amin'ny antony fahatelo ary tsika izay tokony hialana amin'ny fifohana sigara sy ny paraky. Ny antony fahatelo dia mamono ny hafa ihany koa ny fifohana sigara. Tsy ny fahasalamanao irery ihany no simban'izany fidorohana sigara sy fihinanana paraky ary mety fihinanana zava-mahadomelina maro isan-karazany fa ny fahasalaman'ireo olon-tianao rehetra, ny vadinao, ny zanakao sy ireo olona izay mifanerasera aminao ary tadidio fa ny 60 miligraman'ny nicotine dia mahafaty, mitarika fahafatesana sy mitarika ireo aretina notenenina teo aloha. Nefa ao anaty sigara anankiray dia misy 20 miligrama an'io nicotine io. Dia sigara telo dia mahafaty raha miditra any amin'ny vatana avokoa izany setroka izany. Tadidio tsara anefa fa 20 isanjaton'ny setro-tsigara ihany no mankany amin'ilay mpifoka ilay sigara, fa ny 80 isanjatony kosa dia avoakany ety ivelany. Izany hoe raha mifoka sigara ianao dia tsy ianao irery ihany no mifoka fa ny olona rehetra izay manodidina anao, ary ny anao 20%, fa ny an'ny hafa 80% be izao. Izany hoe mamono ny hafa sy manapoizina ny manodidina izany fifohana sigara izany. Ny fahaefatra dia angamba hiombon-kevitra amiko mandrakariva ianao fa mandany vola re ny fividanana sigara sy ny paraky. Raha sigara no raisiko eto na mitotanisa amin'izao fotoana izao an, dia ny paquet an'ny sigara iray amin'izao fotoana izao dia ny moyenne ity an, fa tsy nalaiko ny hoe farany anahy, eo amin'ny 20 000 francs na 4000 ariary. Izany hoe raha mahalany paquet iray isan'andro ianao an, dia 600 000 francs na 120 000 ariary izany isam-bolana ny laninao. Raha atambatra ao anatin'ny taona izay an, raha atambatra ao anatin'ny taona dia 600 000 francs fois 12 izany dia 7 200 000 francs isan-taona no laninao. Ary eo ihany koa nefa ny vola amin'ny fitsaboana sy ny fanafody raha marary vokatr'izany sigara izany ianao, na ataoko hoe eo amin'ny un million de francs eo isan-taona hoy aho. Mbola kely ary izay raha araka ny fitsaboana amin'izao fotoana izao. Raha atambatra ary ny sigara laninao isan-taona, 7 millions 200, amin'ny vola lany amin'ny fitsaboana sy ny fanafody, 1 million, dia mahatonga any amin'ny 8 millions 200 mille francs isan-taona izany ny dépense mivoaka aminao. Raha ao anatin'ny 10 taona izay dia 82 millions de francs ao anatin'ny 10 taona. Raha olona roa na rano mifoka sigara ao an-trano dia 164 millions de francs ao anatin'ny 10 taona ny laninareo, ary raha 20 taona dia 328 millions de francs no fandaniana mivoaka ao anatin'ny tokantranonao, nefa dia fandaniana ny dorana sy mitondra aretina ho anao sy ny fianakavianao. Manginy fotsiny ny etsy akaikin'izany ny fandrehatra ny briquet, ny andro tsy niasanao vokatry ny aretina, ny zavatra may tao an-trano vokatry ny sigara, ny fanadiovana, ny tombom-barotra mety ho azo raha nampiasaina ireo vola ireo. Mety nahavitana trano vato izany raha 328 millions zany. Tsy azo ody tsy hita izany resaka izany. Inona ary ny tokony atao raha izay no antony tokony hialana? Misy fomba fiady izay mety afaka atoro anao hialana amin'izy ireo. Ny voalohany indrindra dia hoe mijanona avy hatrany. Décision anao mihitsy izany hoe hijanona avy hatrany, ary raha tena tapa-kevitra ny hijanona tokoa ianao dia indray mandeha dia manapa-kevitra hoe hijanona aho. Tadidio fa fandrika ny miala tsikelikely ary tsy mahomby hoe any ihany za tapaka paquet ihany, atsasaky ny paquet, tsy mety fa rehefa hiala ianao mandray décision dia indray mandeha avy hatrany dia tapahana ny hevitra. Manarak'izay, ianao irery ihany no tompon'ny fanapahan-kevitra hiala amin'ity zavatra mangeja, tadidio fa mangeja anao io sigara io, mangeja anao io paraky io, mangeja anao zava-mahadomelina, fa tokony ianao irery ihany no tapa-kevitra hiala aminazy io, tsy hoe ny vadinao no manapaka ny hevitrao hoe ianao tokony miala sigara, tsia, tsy hoe ny ray aman-dreninao no miteny hoe tsy maintsy miala sigara ianao, tsia, fa moramora kokoa ny hialanao raha ianao tompony no manapa-kevitra hoe manomboka androany aho dia mila fanampiana hiala amin'ity sigara sy paraky ity. Dia aza ankinina amin'ny olon-kafa ny fanapahan-kevitrao an, fa tokony hanana hambom-po ianao ho entina hiala amin'izany zavatra mangeja izany. Ankoatran'izay dia izao hoe matokia fa ho afaka ianao. Misy ny atao hoe planina 5 andro izay ny fiangonana advantista mitandrina ny andro fahafito no mivoy izy io. Ary maherin'ny 20 tapitrisa no efa afaka tamin'izany planina 5 andro izany. Ao anatin'ny 5 andro no hanampiana anao, 5 andro monja dia azahoanao miala amin'izany sigara sy fihinanana paraky izany. Raha ny teto Madagasikara, raha ny tany Antsirabe manokana dia 24 tamin'ireo 25 no afaka tamin'izany. Raha nitety ireo toby miaramila izany planina 5 andro izany dia nahitana vokatsoa ary raha ny tao amin'ny Bani tany Ivato dia 15 no afaka tamin'ireo 17, tao amin'ny RM Analakely 21 no afaka tamin'ireo 21, ary amin'ny tany Ambatondrazaka ihany koa dia nitondrana an'izany ary dia 100% ny résultat tamin'azy io. Raha tianao ny hiala dia ho afaka amin'izany ianao. Eo ihany koa dia izao hoe mieritrereta ianao an, mieritrereta sy mandiniha lalina ary manapaha hevitra. Raha tapa-kevitra ianao dia misy laharana finday an izay hitanao eto ambany dia afaka miantso izany ianao an raha te hiala, tapa-kevitra tanteraka fa hiala amin'ny sigara sy ny paraky. Ny firariako dia hanapa-kevitra ianao ary hanantona hila vonjy mba hanaovana izany planina 5 andro izany. Afaka manatona ny Fiangonana Advantista Mitandrina ny Andro Fahafito izay akaiky anao ihany koa ianao raha mila fanampiana hiala amin'izany sigara sy ny paraky izany. Ary Andriamanitra anie nitahy anao mba hanao safidy tsara ianao ary hanapa-kevitra hanatona. Isaorako an ny anareo izay nanaraka hatramin'ny farany izao fandaharana izao ary manantena fa hitondra soa ho anareo an izao fandaharana izao. Andriamanitra anie hitahy antsika. Veloma tompoko. Sigara toaka ka parakola Bizina mahafaty Homamiadana mikiky ao anaty Zava-poana tsy mahasoa Ialao ialao fa mahafaty Ialao ialao fa mahafaty Mampahantra sady mandany vola Ialao ialao fa tsy mahasoa Ialao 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 fa mahafaty Ialao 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 fa mahafaty. Sigara toaka ka parakola Mandany harena mampahantra Tsy mahavoky fa mampihenahena Mandany foana ny herinao Ialao ialao fa mahafaty Ialao ialao fa mahafaty Mampahantra sady mandany vola Tanora ialao fa tsy mahasoa Ialao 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 fa mahafaty Ialao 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 fa mahafaty. Tanora ô, Jesosy miantso anao, atolory Azy ny fonao. Jesosy no vahaolana ho anao, azo antoka sy mahasambatra. Ô manatona an'i Jesosy, ry tanora ry namako. Jesosy hanome fahasalamana, azo antoka mandrakizay. Ialao, ialao, ialao fa mahafaty. Ialao, ialao fa mahafaty. Mampahantra sady mandany vola. Tanora ialao fa tsy mahasoa. Ialao, ialao. Sigara mahafaty. Ialao, ialao. Toaka mahafaty. Ialao, ialao. Katy mahafaty. Ialao, ialao. Paraky mahafaty. Ialao, ialao. Jamala mahafaty. Ialao, ialao. Cola.